Aleloia! Faly miarahaba antsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny tenako amin'izao fotoana izao aho, ao anatin'ity live androany hariva ity. Ary dia tononina amintsika ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray Tsitoha, hanapaka ny tokantranonao amin'izao fotoana izao. Tsara ny Andriamanitra antsika, tafiditra soamantsara isika ry rahalahy sy ranabavy malala ao anatin'izao volan'ny fihobiana izao anatin'ity volana desambra ity. Voalohany indrindra dia tsy hainy tsy hankasitraka an'Andriamanitra. Tsy hainy tsy hidera an'Azy satria avy amin'izao fotoana izao. Raha ny tena marina ry rahalahy sy ranabavy raha tsy teo ny fiarovan'Andriamanitra dia tsy toy izao tsika. Mety tsy fantatra hoe taiza manokana ny toerana nisy anao an. Mety hoe mba nanahoana ny fiainanao. Fa za manokana dia mahatsapa hoe tena fitiavan'Andriamanitra mbola matoy izao anahako an. Ary mbola tratra izao fotoana androany izao. Misaotra an'Azy. Tena te hiantso mafy aho hozy ilay hira izay hoe te hiantso mafy aho hoe Aleloia. Isaorako Azy ny fitiavany, isaorako Azy ny famindrampony. Ary eto ihany koa dia mankasitraka ny mpanompon'Andriamanitra Dokotera Ina Vady mbola manome an'ahy sehatra amin'izao fotoana izao, ao anatin'izao fotoam-bavaka androany hariva izao. Eto moa ry rahalahy sy ranabavy malala dia fotoana ahafahantsika manandratra an'Andriamanitra ary ao anatin'ity volana ity dia manentana anao aho tena hoe Aoka ianao tena hankalaza an'ilay Andriamanitra antsika. Aoka ianao tena hoe haneho fihobiana ho an'ilay Andriamanitra antsika satria ity dia volan'ny fihobiana. Mahatsiaro mihitsy aho eto a, ny zava-misy tamin'ny niainan'i Josoa rahalahy sy ranabavy. Rehefa teo anoloan'ny manda tamin'izany fotoana izany, dia tena hoe nihorakoraka tena nanandratra an'Andriamanitra. Na dia ataoko ary hoe mbola nisy fotoana maromaro vao tena nirodana ilay manda. Fa ny zavatra nahafinaritra, rehefa tena nomena voninahitra Andriamanitra, rehefa nihorakoraka nankalaza an'Andriamanitra, ah, dia niasa mahery vaika Andriamanitra. Ka dia tsara mihitsy io Andriamanitra antsika io e. Tsy misy ny tahaka an'Azy, tsy miova Izy, omaly sy anio ary mandrakizay. Ao anatin'ity live androany ity moa izany izay anentanako antsika hoe partageo ny live-tsika satria andeha isika hiaraka hihoby ny fahalehibeazan'Andriamanitra. Izaho, ianao. Ianao mety hoe tsy afaka ny hiteny ianao fa hanoratra ao anatin'ny commentaire dia izao, sorato mihitsy hoe lehibe ny Andriamanitra ivavahako, ankalazaiko ny Andriamanitra ary tsy misy ny tahaka Azy, Izy ilay mahefa ny zavatra rehetra, Izy ilay Mpamonjy ary hihoby an'Azy aho, hankalaza Azy aho satria Andriamanitra tsara Izy. Tiako ianao tena hientanentana ao anatin'izao fotoam-bavaka izao. Hanaraka fampaherezana eto isika, izay ho entin'ny tenako ihany, ho mino fa ho ampiasain'Andriamanitra eto aho, ary ianao anatin'ny tokantrano any, dia ho arovan'Andriamanitra ianao. Eto ihany koa misy hira fiderana eto, misy vavaka hiaraka hankalaza an'Andriamanitra eto isika, ary za matoky fa hiasa ao anatin'ny fiainanao Andriamanitra, hampahery anao Andriamanitra. Isika reo vao hankalaza izany hoe fahalehibeazan'Andriamanitra izany. Dia Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianany dia hihetsika Izy. Hanome vahaolana mahagaga amin'ny fiainanao Andriamanitra. Eny fa na dia ataoko hoe ao anatin'izao lolohandohan'izao faran'ny taona izao ry rahalahy sy ranabavy. Mihetsetra mantsy ny olona amin'izao fotoana izao hoe tena ao anatin'ny faran'ny taona, inona, ahoana ny zavatra atao, inona ny vahaolana. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny mpitoriteny toko fahafito andininy fahavalo hoe, Tsara hoy izy ny fiandohan'ny re, tsara ny fiafaran'ny raharaha noho ny fiandohany. Izay ilay ao amin'Andriamanitra rahalahy sy ranabavy, manana ny programany Andriamanitra, ary Andriamanitra manome izay tsara indrindra. Tahaka an'ireo mpivady tamin'ny fampakaram-bady tao Kana, izay hitantsika amin'ny Jaona toko faharoa, dia nisy tantara toy izany rahalahy sy ranabavy. Rehefa teo izy, Nampandroso an'i Jesosy, nanome voninahitra an'i Jesosy, nankalaza an'i Jesosy, nametraka an'i Jesosy hoe asaina hiditra ao anatin'ny fanasana. Dia tamin'izany fotoana izany ny olona dia sahy niteny manao hoe, fa tena ahoana loatra ity mariazy ity? Nahoana loatra ity fanambadiana ity a? Fa ilay tena tsara no alefanareo farany. Raha ny tena izy ao amin'ny Jiosy izay izy voambaran'ny tenin'Andriamanitra dia izao, ny tsara aloha ny alefa, dia ny ratsiratsy izay no ampidirina. Fa kosa rehefa tao Jesosy, rehefa nanatrika Jesosy a, Dia izao no voambaran'ny tenin'Andriamanitra hoe, ilay tena tsara nataon'Andriamanitra, tsara ny niandohany, tafiditra tao amin'ny fanasana ny olona. Ary eto koa dia mampirisika anao, tafiditra soamantsara ianao anatin'izao fotoam-bavaka izao, izao fanandratana an'Andriamanitra izao. Tsarovy tsara fa nanomboka ny fahatsarana isika. Dia eto aho dia manonona sahady fa hisy fahatsarana goavana ho ataon'Andriamanitra ao anatin'ity fotoam-bavaka ity. Hisy fahagagana ho ataon'Andriamanitra amin'ity androany ity. Na ho anahako izany, izaho dia miandrandra izany aho rahalahy sy ranabavy, ary izay no anandratako an'Andriamanitra io. Ary ianao ihany koa dia mino aho fa haneho fahagagana ny fiainanao Andriamanitra. Hitaha anao Andriamanitra. Hiantso an'Azy isika amin'izao fotoana izao aho. Andeha aloha isika hametraka ny fotoana eo am-pelatanan'Andriamanitra. Andeha tsika hiara hivavaka. Andeha tsika tena hoe hankalaza an' Andriamanitra. Tsy haiko mihitsy ianao amin'izao fotoana izao hoe inona zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao. Manao ahoana sy manao ahoana ny fitantanan'Andriamanitra ny fiainanao. Aza mangina ianao, ankalazao Andriamanitra. Omeo voninahitra Izy. Angataho ny fanatrehan'Andriamanitra mahery vaika ho eto amin'ity fotoana androany ity aho. Ianao hivavaka ho anah, ary izaho hivavaka ho anao, mba tena hahatsapa ianao ny fikasihan'Andriamanitra, mba hahatsapa ianao ny herin'Andriamanitra, nikasika Andriamanitra ao anatin'izao fotoam-bavaka izao, satria rehefa manatrika Andriamanitra dia maneho ny voninahiny Andriamanitra. Rehefa manatrika Andriamanitra, tsy avelany hiala maina izany rahalahy sy ranabavy, tsy avelany hiala maina ianao fa azony anjaranao ianao androany. Amen. Ary angatakitsika ny fitarihan'ny Fanahy Masin'Andriamanitra. Fanahy Masin'Andriamanitra io a, izay ety amin'izao tontolo izao, nirahan'Andriamanitra. Rehefa tonga hozy Izy ny Fanahy fahamarinana, dia Izy no hisolo-vava anareo, Izy no hitari-dalana anareo amin'ny marina rehetra, Izy hampahery anareo, Izy hanangana anao. Dia tononiko eto izany, satria eto izany Fanahy Masin'Andriamanitra ny hampahery anao amin'ny anaran'i Jesosy. Ao anatin'ity fotoam-bavaka ity hoa, dia mbola averiko amintsika ihany, andeha tsika hiara-hioby ny fahalehibeazan'Andriamanitra. Ary eto izany, Andriamanitra dia Tompon'ny fanahy, fanahy, Andriamanitra rahalahy sy ranabavy, hanapaka eto Izy, hanjaka eto Izy, ary tsy ho avelany maimaina ny fiainanao. Ary ny mety amintsika, ry rahalahy sy ranabavy, dia manatona eo anatrehan'Andriamanitra, mitsotro eo anatrehan'Andriamanitra, satria raha tsika te hahita ny fahalehibeazan'Andriamanitra, te hahita an'izany Andriamanitra lehibe izany tsika, te hanandratra an'izany Andriamanitra lehibe, te hioby an'izany Andriamanitra lehibe izany tsika, dia ny tsara amintsika, Andeha isika hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy hoe fahafahazarana izany hoe hivavaka isika dia hibebaka isika, fa tena hoe andeha ataontsika amin'ny fontsika rehetra. Satria hoy ny Tenin'Andriamanitra manao hoe, ny fo torotoro sy ny fanahy mangorakoraka, tsy ataon'Andriamanitra tsinontsinona izany. Tsy ataon'Andriamanitra tsinontsinona izany. Fa androany dia vangian'Andriamanitra ny fiainanao. Vangian'Andriamanitra ny fianakavianao. Vangian'Andriamanitra ny tokantranonao, indrindra raha ianao mi-partage izao live izao. Hibebaka isika, hanavao ny fiainantsika, ny fanoloran-tenantsika ho eo am-pelatanan'Andriamanitra, ary hangatahantsika ny herin'Andriamanitra mba tena handrakotra an'izao fotoana izao, hanapaka amin'izao fotoana izao. Rehefa eo mantsy izany herin'Andriamanitra izany dia tsisy ratsy hajanona eo amin'ny fanatrehan'izany herin'Andriamanitra izany. Automatique ianao rahalahy sy ranabavy dia mpandresy ianao satria misy hery ao anatinao, misy ny Fanahy Masin'Andriamanitra ao anatinao. Ka hivavaka isika. Hivavaka isika, andeha tsika ary hisaotra an'Andriamanitra, hankalaza an'Andriamanitra, nefa mialohan'izany dia hamaky tenin'Andriamanitra isika, izay hitantsika ao amin'ny Salamo faha 47, andininy faha 4 ka hatramin'ny faha 6. Dia vakintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Mifidy ny lovantsika ho antsika Izy, dia ny voninahitr'i Jakoba izay tiany. Efa niakatra tamin'ny fihobiana Andriamanitra. Jehovah niakatra tamin'ny fitsofana ny anjomara. Mankalazà an'Andriamanitra, eny mankalazà, mankalazà ny Mpanjakantsika, eny mankalazà. Haleloia! Andeha isika rahalahy sy ranabavy a, hiaraka hankalaza an'io Andriamanitra io. Ery amin'ny andininy fahefatra moa dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe, mifidy ny lovantsika ho antsika Izy. Izany hoe iray Associé amin'Andriamanitra isika. Amen. An'Andriamanitra ze anao. Ze an'Andriamanitra dia anao. Efa nifidy antsika Andriamanitra e. Ze ho lova, ze lovantsika dia lovan'Andriamanitra ihany koa. Inona moa ny anton'izany? Mety ianao zao tsy afaka hiady ze zavatra misy any ambadika any, ze zavatra idivan'ny olona, nefa ny anjara tokony ho anao, fa Andriamanitra hiady ho anao satria an'Andriamanitra izany. Haleloia. Andeha tsika hankasitraka an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao a. Ame voninahitsy ny anarany a, satria tsara Izy amin'izao fotoana izao. Andriamanitra ô, mbola mankasitraka Anao zahay ao anatin'ity volan'ny fihobiana ity Andriamanitra ô. Eto izay dia mahatsiaro ny soa rehetra izay nataonao Andriamanitra ô. Mahatsiaro ny fahagagana lehibe izay nataonao Andriamanitra ô. Tena tsy tambo isaina ireny Andriamanitra ô. Te hioby Anao ny fanahinay Andriamanitra ô. Te hankalaza Anao zahay Andriamanitra satria miakatra Ianao amin'ny alalan'ny fihobiana izay asandratray tsirairay avy. Misaotra Anao zahay Dada ny amin'ny fitantananao anay. Misaotra Anao zahay ny amin'ny tombon'androm-pahavelomana. Eny, eto izahay, Andriamanitra ô, dia ao anatin'izao fotoam-bavaka izao, Andriamanitra ô, satria notahianao loatra izahay, Andriamanitra ô, nositraninao izahay, Andriamanitra ô, nafahanao izahay, ka dia mankasitraka Anao izahay. Mangataka izay, Tompo, ny fanatrehanao amin'ny fiainanay tsirairay avy, mba tsy hiala maina eto ny vahoakanao, Andriamanitra ô, raha manatrika an'ity fotoana ity, mba tsy hiala amin'izao fotsiny ny fiainan'ny tsirairay avy, hoe hijery ny live, fa tena hoe hahatsapa fitahiana satria manompo Anao, Andriamanitra ô. Ary mangataka izay Tompo amin'ity androany ity aho, ny Fanahinao Masina, ny Fanahinao Masina mahery vaika, mitarika anay eto androany, hitarika ny vahoakanao Andriamanitra ô, hitarika anay eto ao anatin'izao fotoam-bavaka. tahaka izao, Andriamanitra ô. Hahatsapa ny voninahitrao, hahatsapa ny fahalehibiazanao. Eny, Andriamanitra ô, raha misy efitrefitra, Tompo ô, mampisaraka anay Aminao, fahotana, Andriamanitra ô, hifona anay Aminao, mamelà anay, Andriamanitra ô. Mamelà ny tsirairay avy izay mivavaka amin'izao fotoana izao, n'inon'inona mety fahadisoana vitanay, Andriamanitra ô, satria amin'ny maha nofo sy rà anay, dia tsy mendrika izay hiantso ny anaranao, kanefa noho ny amin'ny fahasoavanao, dia mbola afaka manatona Anao izay, afaka manolo-tena izay, manao fanatitra eo anatrehanao ny fiainanay iray manontolo, atolotray eo am-pelatananao, Andriamanitra ô, ary angatahanay Jesosy malala amin'izao fotoana izao, tena hoe ho rakofanao ny rànao ny tsirairay avy izay manao voan'ny fanoloran-tenany amin'izao fotoana izao, ho hamasininao ny fiainany, Ho hamasininao ny fisainany, ny fahalalahany, ny fony, ny fanahiny, Andriamanitra o, manaraka an'ity fotoam-bavaka ity. Ary io tsy hay, Andriamanitra o, dia manome malalaka ny herinao, Andriamanitra o, hanjaka ao anatinay tsirairay avy, hitoetra ao anatinay tsirairay avy, ka tsy hisy ho tafajanona eto ary hahakasika anay eto ny herin'ny fahavalo, ny herin'ny fanahy ratsy, fa tena hoe ny herinao, Andriamanitra o, hanapaka eto amin'ity fotoana androany ity. Deraina Ianao, Andriamanitra, satria hiombona iray Aminao izay, Andriamanitra ô. Ho lova iray Aminao, Andriamanitra ô, ny fiainanay amin'ity androany ity. Izao fotoana izao dia fotoananao, Andriamanitra ô, ary fotoananay ihany koa, ka hahatsapany ny herinao ahy sy ny voninahitrao mahagaga. Mankasitraka, Jesosy malala ô. Haleloia. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika. Andeha tsika tena hoe hankalaza an'ilay Andriamanitra antsika rahalahy sy ranabavy. Lehibe loatra io Andriamanitra antsika io. Tsy maninona soraty amin'ny commentaire lehibe ny Andriamanitro e. Lehibe ny Andriamanitro, tsy misy tahaka an'io Andriamanitra koa izay tena nahary ahy, izay nampandresy ahy, izay nitahiry anah hatramin'izao volana faha-12 izao aho dia tena hoe mbola nampandreseny io Andriamanitra io aho. Ka andeha tsika hiaraka hankalaza an'ilay Andriamanitra antsika hoe lehibe ny Andriamanitra antsika. Amen. Voninahitra anao, hanandra-peo aho hidera anao. Noroso lehibe, lehibe tsy anay misaotra anao. Miaiky ao, miaiky ao ny herinao. Miaiky anao, miaiky ny fahalehibiazanao. Lehibe, mahay ny zava-drehetra ianao. Ankalazaina ny anaranao. Zany indrindra no hiderako anao. Zany indrindra no hiderako anao. Noroso vitanao. Lehibe tsy anay misaotra anao. Miaiky ao, miaiky ao ny herinao. Miaiky anao, miaiky ny fahalehibiazanao. Mahazo rehetra ny fasanao. Ny tenanay eo an-tananao. Lehibe ny Andriamanitra. Izy momba anay. Tsisy mampanahy. Io arinay. Efa assuré. Lehibe ny Andriamanitra. Izy momba anay. Tsisy mampanahy. Io arinay. Efa assuré. Voninahitro anao. Hanandra-peo aho hidera anao. Noroso lehibe. Lehibe tsy anay misaotra anao. Miaiky ao, miaiky ao ny herinao. Miaiky anao, miaiky ny fahalehibiazanao. Mahay ny zava-drehetra ianao. Ankalazaina ny anaranao. Zany indrindra no hiderako anao, hey. Zany indrindra no hiderako anao. Noroso vitanao. Lehibe tsy anay misaotra anao. Miaiky ao, miaiky ao ny herinao. Miaiky anao, miaiky ny fahalehibiazanao. Mahazo rehetra ny fasanao. Ny tenanay eo an-tananao. Lehibe ny Andriamanitra. Izy momba anay. Tsisy mampanahy. Haleloia! Tsara ny Andriamanitra antsika e! Lehibe Izy, tena mendrika ny hoderaina Izy a! Mino aho fa samy nankalaza an'Andriamanitra isika tsirairay avy a! Samy nidera an'Andriamanitra isika. Rehefa mandeha moa ny hira fiderana ohatr'ireny rahalahy sy ranabavy dia karazan'ny hoe fihobiantsika an'Andriamanitra ireny. Manokatra ny vavanao ianao mankalaza an'Andriamanitra, manambara ny izany hoe voninahitr'Andriamanitra izany a! Tena hoe tsy misy azo ampitahana amin'izany Andriamanitra izany, ny fanambaranao an'izany dia karazana hoe fihobianao an'Andriamanitra, izany hoe filazanao amin'ny manodidina anao, fanambaranao hoe tena ny Andriamanitra io dia Andriamanitra mahavita ny fiainanao. Ka tonga ny fotoana isika izay ahafahantsika mijoro vavolombelona. Izaho moa hijoro vavolombelona amintsika tsirairay avy ny amin'ny fitondran'Andriamanitra ny fiainako amin'izao fotoana izao. Mialohan'izany dia hamaky tenin'Andriamanitra isika. izay hitantsika ao amin'ny Jaona toko faha-14 andininy faha-18. Dia vakintsika ny Tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tsy hamela anareo ho kamboty Aho, hankaty aminareo Aho. Haleloia! Izany Tenin'Andriamanitra izany no entiko hijorana vavolombelona amintsika. Mbola 10 taona ry rahalahy sy ranabavy dia efa maty ny raiko. Dia tamin'izany fotoana izany tena hoe nahatsapa fahabangana lehibe ny fiainako aho. ary teo amin'ny lafin-javatra rehetra na tamin'ny lafiny fiainana na teo amin'ny lafiny atao hoe fitondran-tena sy ny atao hoe mba hoe misy manoro mananatra tamin'izany fotoana izany. Dia rehefa nandeha teny am-pianarana aho tamin'izany fotoana izany dia tsapa izany hoe le hoe fahabangan'le olona tokony hanampy anao eo amin'ny fiainana. Indray andro dia nisy rahalahy anankiray nitory filazantsara tamiko. Rehefa nitory ny tenin'Andriamanitra tamiko izy io dia tena hoe nampahery an'ahy ilay fijoroana vavolombelona satria ny zavatra nisy tamin'ny fiainana sisa dia tena mitovy. Mitovy fa saingy izao an, izaho tamin'izany fotoana izany dia izaho tsy mivavaka. Izaho tsy mivavaka dia mora kivy izaho indraindray satria raha ohatra ka any am-pianarana ianao an, ka iadivan'ny olona. Raha ohatra ka eny an-dalana eny ianao na ao anatin'ny fianakaviana dia misy ny olona manesoeso anao, misy tonga dia hoe manohatra anao, mampijaly anao. Dia tsapako mihitsy izany izay zavatra izay. Fa teo amin'ny rahalahy anankiray izay nampahery anah io, nitarika anah tamin'ny famonjena dia izao, tena nampahery anah izy, hoy izy hoe. Misy anie hozy izy ny zavatra mety ho vitan'ny olona dia misy zavatra tsy vitan'ny olona. Raha ohatra hozy izy ka mbola velon'aina ny rainao an, dia tsarovy tsara fa misy zavatra vitany. Afaka hiaro zao hozy izy, afaka hiaro anao izy raha ohatra ka ampijalian'ny namanao izy. Afaka mandeha mankany amin'ny école izy satria rehefa ohatra moa ka maty ny raim-pianakaviana dia tsy maintsy ny renim-pianakaviana zany no mandray andraikitra amin'izany tamin'izany fotoana izany. Donc zany de tsy misy tsony zany a ny olona hoe afaka hiaro anao satria na ianao mbola kely a, ny zokinao mbola kely a, tsy afaka satria samy manana ny fianarany, samy manana ny fiainany. De hozy izy le rahalahy tamin'izay fotoana zay, za hozy izy a hatram'izay nahalasa ny raiko zay a, zay tena mivavaka ary io raiko io hozy izy tena olona mivavaka, tena tia an'Andriamanitra izy io, ary tena manoro anah hoe zao atao a, Satria hozy izy niteny manao hoe, Ah, misy zavatra tsy vitako anaka hozy izy fa mety amin'ny fahavelomako ihany no mety ho vitako. Fa ianao manàna fahatokisana an'Andriamanitra ianao satria Andriamanitra dia manana mpiaro, mandefa olona hiaro anao Andriamanitra. Ary tamin'izay fotoana izay moa dia nisy tenin'Andriamanitra nolazainy tamin'izay fotoana izay ao amin'ny, fa fantatsika ao amin'ny Salamo faha 34 andininy faha-7 hoe, Ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Dia ity rahalahy nampahery an'ahy ity dia tena olona matahotra an'Andriamanitra izy. Izy izany dia karazan'ilay olona tena hoe olona tsotra ireny, tena hoe raha ohatra izao misy fotoana indraindray tsy manana stylo, misy fotoana indraindray tsy manana kahie, dia tena hoe manampy izy ary tena manoro izy hoe zao izy izy ny fitiavana nataon'Andriamanitra. Tena hoe na raha tsy misy any aminao, zaho izy afaka manampy anao hozy izy fa fa saingy zao hozy izy a, raha hiaro anao eny amin'ny lalana izay misy anao na hameno fahabangana izay misy eo amin'ny fiainanao a, tsy misy olona afaka hafeno an'izany hozy izy. Za zao hozy izy eto mitory ny tenin'Andriamanitra aminao a, de zao hozy izy, misy zavatra vitako, misy zavatra tsy vitako. Eto imasoko hozy izy ianao satria izany rahalahy efa somary lehibebe ihany, dia zahako zany amin'ny maha hoe kelikely anahy, za hozy izy mety afaka hiaro anao amin'ireo namanao izay mety hampijaly anao fa saingy zao, raha any amin'ny mangingina any ianao hozy izy tsisy afaka hiaro anao fa zao hozy izy, ny Andriamanitra izay toriko aminao hozy izy dia afaka hiaro anao ny Andriamanitra izay toriko hozy izy, handefa anjely Andriamanitra hozy izy hiaro anao. Dia hozy izy hoe mba hafa kely indray hoa zany satria. Tena hoe ahoana ary zany zavatra zany a? Ianao andeha eny an-dalana eny satria ianao mbola tsy mivavaka de hoe iza ary ny hiaro anao satria ianao efa zatra mandeha amin'ny masom-pahitana hoe eo le rainao ka tamin'ny fotoana tsy eo zany ny rainao de iza ny hiaro anao? Dia tsapako, dia niteny amin'izay moa izy izany taty aoriana hoe, misy tenin'Andriamanitra izay koa izy izay novakiako taminareo teo, izay ao amin'ny Jaona toko 11 andininy faha-18 hoe, tsy hamela anareo kamboty aho vetivety foana. Andriamanitra antsika io rahalahy sy ranabavy a, tena hoe ekena fa eo amin'ny toerany Izy, eo amin'ny seza fiandrianana Izy, fa manerana an'izao rehetra izao Andriamanitra, manerana an'izao rehetra izao. Dia tao anatin'iny fotoana iny aho ilay hoe niresaka taminy. Dia nisy fotoana tena hoe nandalo zavatra sarotra rahalahy sy ranabavy tamin'izany fotoana izany. Ny zavatra sarotra tena nolalovako dia izao a, ireo olona indraindray eo manodidina ao anatin'ny tanàna ireo misy tena hoe mialona anao, hoe tsy eo intsony izany ny raim-pianakaviana, tsy eo intsony izany ilay mpiaro anao a, dia misy fotoana misy mandrabiraby, misy manosoketa, be dia be zavatra ataon'olona tamin'izany fotoana izany. Fa tamin'izay fotoana izay, naheno an'ilay fampaherezan'ilay rahalahy, dia tena nivavaka tamin'Andriamanitra hoe, Andriamanitra ô, raha tena misy marina Ianao, ary tena mahavonjy Ianao, avonjeo Andriamanitra ô, ampio aho satria iza intsony moa no hianteherako ny amin'izao fiainako izao? Izao no toe-javatra misy amin'ny fiainako Andriamanitra ô, ka ampio aho, arovy Andriamanitra ô. Tamin'izany ny cousin, cousine, be dia be, satria rehefa tsy eo ilay miaro anao an, dia ireo indraindray misy mamono, misy manopa, be dia be ny zavatra ataon'ny olona, fa nivavaka, nivavaka, tao aorianan'iny vavaka nataoko iny an, dia inona hoy izy ianao ny zavatra nitranga, tsy sahy intsony ilay olona sahy mandrabiraby anah. Dia ohatry ny gaga be aho. Za moa taloha rehefa ohatry hoe alahady ny fotoana dia lasa ianao mandeha mijery video, lasa ianao mandeha mijery be dia be manao basket manao zany zavatra atao. Fa rehefa tena nivavaka rahalahy sy ranabavy nanolo-tena ho an'Andriamanitra isaky ny lahady, tonga dia mandeha manao akanjo tsara mihitsy aho, mandeha mivavaka manompo an'Andriamanitra. Dia lasa ohatry ny hoe le tao anatin'ny fianakaviana ary ohatry ny hoe gaga hoe nani- ary toa lasa tsy mivavaka ianao zany an, lasa ohatry ny hoe nanatokatona anao ny olona na satria ilay herin'Andriamanitra ilay finoana ilay nankatoavako ilay antso ilay nampaherezan'ilay rahalahy ana tany am-pianarana dia ny tena nampiova zavatra teo amin'ny fianakaviako, ka zay ilay fampaherezana, zay ilay vavaka rahalahy sy ranabavy an, tena manova zavatra Andriamanitra, tamin'izany fotoana izany dia nivavaka, nivavaka mihitsy Andriamanitra ô. Tena tahio aho, ary zany no ijoroako vavolombelona amintsika eto fa tsy mamela antsika irery io Andriamanitra io. Lehibe io Andriamanitra io ary mendriky ny hankalazana. Hatramin'izao ary aho dia tena mbola tena te hankalaza an'Andriamanitra foana rahalahy sy ranabavy. Te hanandratra anazy foana satria na dia teo ara hoe misy fotoana hoe ianao hoe misy fahabangana amin'ny fiainanao, Andriamanitra mameno ny banga eo amin'ny fiainanao. Andriamanitra miaro, Andriamanitra mandefa anjely, Andriamanitra mandefa olona Hitahy ny fiainanao manokana. Izany voninahitra ho an'Andriamanitra izany fijoroana vavolombelona izany. Andeha tsika hiaraka hivavaka amin'izao fotoana izao a. Andeha tsika hiaraka hankalaza ny voninahitr'Andriamanitra. Hiara-hanandratra an'Azy isika. Tsy haiko hoe inona no nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao. Izay aloha nataon'Andriamanitra tamiko aho tamin'izaho 10 taona. Fa ianao manokana tsy fantatro hoe taminao firy taona ny zavatra nataon'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Dia manandrata ianao fisaorana ho an'Andriamanitra. Mankalazà ianao an'Andriamanitra. Aoka ianao hihobo an'Andriamanitra hoe, Andriamanitra ô, raha tsy Ianao marina moa dia tsy toy izao ny fiainako. Raha tsy Ianao marina Andriamanitra ô, raha tsy ny fiarovanao tsy toy izao ny fiainako. Be dia be ny olona mety ringana e, be dia be ny olona mety raha ohatra ka tsy nanolo-tena izao mety narajatra, mety nitaritin'ny namana tany amin'ny fisotroana, fifohana, be dia be mihitsy ny nitaritan'ny olona na hanompo sampy. Fa saingy izao aho, tena hoe tsapako mihitsy Andriamanitra nitaha ny fiainako, tsapako mihitsy hoe Nentin'Andriamanitra amin'izao fahasoavany izao dia te hankalaza an'Azy aho, ny amin'ny fitiavany, ny amin'ny fitahiany, ary ny amin'izay zavatra mbola ho ataony amin'ny fiainako aho dia tena hoe hankalaza an'Azy foana. Andeha tsika hamaky tenin'Andriamanitra mialohan'ny vavaka fisaorantsika an'Andriamanitra amin'izao fotoana izao, izay hitantsika ao amin'ny Jeremia toko faha-30 andininy faha-19, ny tenin'Andriamanitra vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary hisy fisaorana sy feo mifaly avy ao. Dia hahamaro azy aho, ary tsy ho vitsy izy, sady hanome voninahitra azy aho, ka tsy ho ambany izy. Amen. Tsy ho ambany ianao rahalahy sy ranabavy a. Tahaka ny nanandratan'Andriamanitra anah hoe misy fahabangana e, fa ny tena raha isika manome fisaorana ho an'And, fisaorana ho an'Andriamanitra, sady tsy ho vitsy ianao, no tsy ho ambany ny fiainanao. Ianao mieritreritra hoe kamboty aho dia ho ambany, tsy ho ambany izany ianao fa ho asandratr'Andriamanitra ianao. Rehefa mahay mankalaza an'Azy ianao a. Dia ho asandratr'Andriamanitra ny fiainanao. Ka ndeha tsika hiaraka hankalaza, hisaotra an'Andriamanitra, hanome voninahitra an'Azy amin'izao fotoana izao, tao anatin'izany fijoroana vavolombelona izany. Andriamanitra o, mankasitraka Anao aho satria lehibe loatra ny herinao Andriamanitra o. Be dia be ny zavatra nataonao Andriamanitra o tamin'ny fiainako manokana dia te hankalaza Anao Andriamanitra o. Te hihoby afa tsara Ianao Andriamanitra o. Na, nandrenesako an'izany hoe rahalahy nampahery anah Andriamanitra o, nahatongavako amin'izao famonjena izao, nahatongavako amin'izao tena hoe toeram-pahasoavana izao Andriamanitra o. Mankasitraka Anao satria tena tsara loatra Ianao Andriamanitra o. Raha tsy teo moa Ianao Jesosy e, mba manahoana ny fiafaran'ny fiainako? Raha tsy teo moa Ianao Andriamanitra o, nanangana anah Andriamanitra o, namonjy ahy, tsy toy izao aho, fa tena hoe ny fahasoavanao Andriamanitra o, mbola velon'aina, mbola afaka mitory, mbola afaka mijoro vavolombelona Andriamanitra o, mankasitraka Anao aho. Misy ihany koa zavatra ho ataonao Andriamanitra o, ny fisandratana, ny fahasoavana, ny fahagagana ho ataonao Andriamanitra o, indrindra amin'ity volana desambra ity, tena hoe Mankasitraka anao sahady aho satria rehefa mahay mankasitraka anao zay Andriamanitra o dia hitombo ny fahasoavana zay ho ataonao, hitombo ny fahagagana satria olona mpahay mankasitraka zay Andriamanitra o, dia mankasitraka indrindra Tompo a satria lehibe loatra ny herinao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Haleloia Aleloia Amen. Amin'izao fotoana izao tsika mialohan'ny henointsika ny tenin'Andriamanitra fampaherezana fohy ahy izay ho zarana amintsika eto dia andeha tsika hanaraka an'ity hira ity hoe tsy misy lehibe noho ny Andriamanitra antsika, ilay Andriamanitra tompon'ny vahaolana, ilay Andriamanitry ny fahatsarana rehetra. Andao ary isika hanaraka an'ity hira ity mialohan'ny henointsika fampaherezana amin'izao fotoana izao. Izy no Andriamanitry ny famantarana, ny fahagagana ary ny fahatsarana rehetra. Andriamanitry ny fahagagana. Tsisy lehibe noho ny Andriamanitsika. Vitany izay. Tsy hay atao miresaka amin'ny kintana mandidy tafio-drivotra toy ny Andriamanitsika tsy misy. Tsisy maheno ny Andriamanitsika. Ireo voafatotra afahany ho mpandresy, izy irery ihany no mitsabo ny maratra, toy ny Andriamanitsy tsy misy. Andriamanitry ny fahagagana, hiasa iza no Sakana, Andriamanitry ny fahagagana, any maty aza natsangana. Andriamanitry ny fahagagana, vehivavy momba omeny zanaka. Oh, fahagagana tamin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy lehibe noho ny Andriamanitsika. Ny Andriamanitsika dia Andriamanitry ny tsy hay atao. Miresaka amin'ny kintana. Mandidy tafio-drivotra toy ny Andriamanitsika tsy misy. Tsisy mahery noho ny Andriamanitsika. Ireo voafatotra afahany ho mpandresy. Izy irery ihany. Izy irery ihany no mitsabo ny marary. Toy ny Andriamanitsika. Toy ny Andriamanitsika tsy misy. Andriamanitry ny fahagagana. Ny asako iza no hasakana. Ny asa iza no hasakana. Andriamanitry ny fahagagana. Na ny maty aza natsangana. Na ny maty aza natsangana. Andriamanitry ny fahagagana. Vehivavy momba omeny zanaka. Vehivavy momba omeny zanaka. Ny fahagagana tamin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitry. Ny Andriamanitsika no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Nosokafany ny Ranomasina Mena. Nafahan'i Mosesy sy ny vahoakany Israely tao amin'ny fanandevozan'i Farao. Nafahan'i Daniela tao an-davaky ny liona. Nafahan'i Sadraka sy Mesaka ary Abednego tao amin'ny lafaoro mirehitra afo. Nafahan'i Josoa tamin'ny nandrodanany ny mandan'i Jeriko. Ny marina dia mandeha amin'ny finoana. Noho izany, amin'ny finoana. Raiso, raiso ny fandresenao. Teny fikasan'ny Tompo, raiso ny fitahiana, ny fahagagana. Satria miaraka amintsika mihoatra, mihoatra noho ny mpandresy. Vehivavy mombomen'ny zanaka, ny fahagagana tamin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitry ny fahagagana, miasa iza no asakana, Andriamanitry ny fahagagana, na ny maty aza natsangana. Andriamanitry ny fahagagana hozy izy ilay hira teo an! Raha miasa iza no hasakana? Tao anatin'ny fijoroana vavolombelona teo dia tena hoe izaho manokana dia nahatsapa ny fiasan'Andriamanitra rahalahy sy ranabavy. Misy ny fahabangana izay eo amin'ny fiainana fa saingy izao, rehefa manatona an'ilay Andriamanitra izay toriko aminao, rehefa miaraka amin'io Andriamanitra mpanao fahagagana io ianao, Jesosy Kristy no anarany, dia tsarovy tsara fa haneho ny heriny Andriamanitra. Haneho ny voninahiny Andriamanitra. Hanambara aminao aho eto aho hoe isika tsirairay avy dia tokony Hihoby amin'io Andriamanitra antsika io. Ame izany fihobiana izany amin'io Andriamanitra antsika io satria Izy irery ihany no mahavita ny fiainantsika. Izy irery ihany no afaka hanome vahaolana. Misy zavatra mantsy rahalahy sy ranabavy a, tena tsy ho vitanao mihitsiny. Ary izany indrindra no tokony hitodihantsika amin'ilay Andriamanitra antsika satria ao amin'Azy ny hery sy ny fahefana rehetra. Ao amin'Azy ny voninahitra rehetra. Ary na inona inona mety fahaizan'ny olombelona, na inona inona mety fahalalana an'ny olombelona, raha tsy miankina amin'Andriamanitra, dia ho very an-javona ihany izany. Be dia be ny olona mety hikaroka fahalalana etsy sy eroa, manohatra an'Andriamanitra etsy sy eroa, fa voafetra ihany ny fahaizan'ireny olona ireny. Androany aho dia hampahery antsika tsirairay avy, nahoana moa tsika no tokony hihoby ho an'Andriamanitra? Haneho an'izany fihobiana ho an'Andriamanitra izany. Be dia be ny zavatra ataon'Andriamanitra, be dia be ny zavatra efa nataon'Andriamanitra amin'ny fiainanao, ary tokony haneho izany ianao. Fa mialohan'izany dia andeha isika aloha hivavaka eo anatrehan'Andriamanitra, hametraka ny tenin'Andriamanitra ho eo am-pelatanan'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Andriamanitra ô, mbola mankasitraka Anao amin'izao fotoana izao aho, ny amin'ny tombontsoa manokana izay mbola afahako indray aho mizara ny tenin'Andriamanitra eto amin'ity androany ity. Tompo malala ô, hampahafantatra ny olona androany hoe tokony hanome fihobiana ho Anao Andriamanitra ô, izahay tsirairay avy. Tokony hihoby ny famonjenao Andriamanitra ô, tokony hihoby ny fahalebiazanao izahay tsirairay avy satria Ianao irery ihany Andriamanitra ô no mahavita, Ianao irery ihany Andriamanitra ô ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Ny olombelona marina mety mandao Andriamanitra ô. Ny olombelona mety miovaova. Mety miteny izy hoe eny androany, rahampitso izy dia manao tsia. Mampanantena izy androany, rahampitso izy dia mivadika. Fa Ianao Andriamanitra ô ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Misaotra Anao izay Andriamanitra satria hiteny amin'ny fiainanay tsirairay avy indray Ianao androany. Hanangana fiainan'olona marobe ho sahy hankalaza Anao, sahy hanandratra Anao satria rehefa mankalaza Anao izay Andriamanitra ô, rehefa fantatray ny secret Andriamanitra ô, dia be dia be indray ny fiasanao amin'ny fiainanay tsirairay avy. amin'izao fotoana izao. Misaotra Tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Amen. Hoy izy hoe tokony hanome fihobiana ho an'Andriamanitra isika. Tokony hihoby ny fahalehibeazan'Andriamanitra isika. Satria matoa tsika eto amin'izao tontolo izao rahalahy sy ranabavy. Tamin'ny voalohany tany dia nisy tenin'Andriamanitra novakiako manao hoe, Efa nifidy antsika ho lovany Andriamanitra, lovantsika ho lovan'Andriamanitra. Izany hoe isika izany dia associé iray amin'Andriamanitra, izany hoe partenariat an'Andriamanitra izany isika tsirairay avy. Raha misy zavatra anahako izao an, Zavatra tsara io dia an'Andriamanitra izay. Ary raha anà le zavatra ka n'iza n'iza hikitikitika ny anjara voatendry ho anà dia mikitika an'Andriamanitra izany. Ary io maha saro-piaro an'Andriamanitra io. Io toerana izay misy an'Andriamanitra io. Ka ho an'ny olona izay matoky an'Azy, ho an'ny olona izay metehatra amin'Azy, dia adidiny andraikiny. Andeha anie isika amin'izao fotoana izao hoe hamaky tenin'Andriamanitra izay hitantsika ao amin'ny tantara faharoa ankatsika fampaherezana amin'izao fotoana izao a. Tantara faharoa, toko faharoa 32 a, teny andininy fahafito a sy fahavalo. Andeha hovakintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mahereza ka matanjaha, aza matahotra na mivadi-po aho noho ny amin'ny mpanjakan'i Asyria sy ny hamaroan'ny olona rehetra izay entiny, fa ny momba antsika dia be noho ny momba azy. Andininy fahavalo. Sandry sy nofo no momba azy, fa Jehovah Andriamanitsika kosa no momba antsika hamonjy antsika ka hiady ny adintsika. Ary dia niankina tamin'ny tenin'i Hezekia mpanjakan'i Joda ny olona. Haleloia! Eto moa rahalahy sy ranabavy dia misy tantara tena marina izay voasoratra ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Nisy an'io hoe mpanjaka Hezekia io. Izay tena hoe natoky an'Andriamanitra nandrava izay rehetra sampisampy maro isan-karazany teo amin'ny Joda. Tamin'izany fotoana izany, nandrava be dia be ny zavatra noravany ho an'ny olona izay nanompo sampy tamin'izany fotoana izany. Dia nisy mpanjaka anankiray voambaran'ny tenin'Andriamanitra, mpanjakan'i Asyria, Sakeriba ny anarany. Izy io dia fahavalon'ny zanak'Israely, fahavalon'ny zanak'Israely. Raha ny tena marina, jerentsika raha ity Hezekia ity dia olona tena mpanome voninahitra an'Andriamanitra io Hezekia io, olona tena olona tena mankatò an'Andriamanitra izy io. Tena hoe manaiky tena mankalaza an'Andriamanitra ary manaiky izany fahalehibeazan'Andriamanitra izany izy io. Ary niteny tamin'ireto vahoaka ireto izy tamin'izany fotoana izany manao hoe, aza matahotra, aza matahotra, satria io Andriamanitra izay ianteherako io, io Andriamanitra izay hobiko io, io Andriamanitra ankalazaiko io, dia mahery izy io. Tsy sandry sy nofy izany io, fa Andriamanitra mahery io. Mbola betsaka lavitra ny momba antsika hozy izy, noho ny momba an'ireo olona ireo izay hanohatra antsika. Dia io moa mpanjaka io moa tamin'izany fotoana izany dia nieritreritra hoe ais, reto moa izany reto vahoakan'i Joda reto zavatra tsisy dikany reto, ny andriamanitro reto ohatr'izao, zao reto, zao ny fiainany reto. Tahaka an'ilay tamin'ny fijoroana vavolombelona teo, ny olona dia mieritreritra anao hoe kamboty, dia izao ny fiainanao, araraotin'ny olona izay banga eo amin'ny fiainanao, dia ho avy ny olona hanao tsinontsinona anao. Fa izao, rehefa natoky an'Andriamanitra rahalahy sy ranabavy, nametraka ny fiainako tamin'Andriamanitra aho, dia tena Andriamanitra niady ny adiko. Ary Andriamanitra ihany koa niady ny adin'i Hezekia, satria Hezekia dia anisan'ilay olona mpioby an'Andriamanitra, mpankalaza an'Andriamanitra, mpanome voninahitra an'Andriamanitra. Jerevo tsara fa niafaran'io mpanjaka io voambaran'ny tenin'Andriamanitra izay Sakeriba io voambaran'ny tenin'Andriamanitra fa ny zanany rehefa avy niverina izy ka niady tamin'i Hezekia ka tsy naresy satria Andriamanitra dia nomba an'i Hezekia, niakatra tamin'ny fihobiana nataon'i Hezekia dia nampandresy an'i Hezekia ary rehefa resy ny sandry sy nofo izay nitokian'io mpanjaka Sekeriba io dia inona ary lasa ranabavy ny zavatra nisy? Ny zanany nitsenana azy tao an-trano no namono anazy. Izany no maha samy hafa an'ilay hoe olona tena hoe mankalaza an'Andriamanitra. Fihobiana io mantsy dia tena hoe fan- tena hoe manome voninahitra an'Andriamanitra, mikohaka amin'Andriamanitra, mankalaza an'Andriamanitra, milaza ny fahalehibeazan'Andriamanitra hoe Andriamanitra antsika dia mbola mahery, Andriamanitra antsika tsy miova, izany Andriamanitra antsika. Dia mahakasika an'Andriamanitra izany. Fa ny fahavalo izay nijoro teo anatrehan'izy ireo dia resy. Ary tao ihany, savoritaka satria tsy nahita vahaolana tany amin'ny ady. Niady, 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 niady ny zanak'Andriamanitra, nanohatra ny zanak'Andriamanitra, tsy navelan'Andriamanitra naresy. Ary tsy avelan'Andriamanitra satria izy, amin'ny maha Andriamanitra anazy, tena hoe sarobidy eo amin'ny masony tsika. Tena tiany isika rahalahy sy ranabavy. Jerentsika ihany koa anie ny zavatra misy an. Izay hitantsika ao amin'ny Mika toko fahafito andininy faha-18, izay tenin'Andriamanitra ihany koa mety efa diso fantatrao ity tenin'Andriamanitra ity hoe iza amin'io Andriamanitra eran'izao tontolo izao io tsy misy tahaka an'io Andriamanitra antsika io, ankoatry ny hoe izy miady ny adintsika, izy miasa amin'ny fiainantsika. Dia Izy ihany koa mamela heloka Izy. Mpamindra fo Izy nefa akitsika ny tenin'Andriamanitra Mika toko faha toko fahafito andininy faha-18. Iza no Andriamanitra tahaka anao? Iza no mamela heloka sady mandalo ny faha fahadisoan'ny sisa amin'ny lovany? Tsy mitana fahatezerana mandrakizay Izy fa tia famindram-po. Zany io Andriamanitra antsika io. Hoy izy ilay tena Andriamanitra manao hoe, Iza no tahaka anao Andriamanitra ô? Izay mamela heloka, mamela heloka io Andriamanitra antsika io. Fomban'Andriamanitra rahalahy sy ranabavy izany hoe tsisy ampitahana amin'io Andriamanitra antsika io. Ka tsika tokony jerevo tsara firifiry ny olona amin'izao fotoana izao mitady famelan-keloka etsy sy eroa, mitady LP, liberté provisoire, mandoa vola etsy sy eroa, ary raha izany ara ohatra hoe voavela ny helok'ilay olona ao anatin'ny fonja manao risoriso, kanefa mbola mitohy ihany ny lalan'ny faharatsiany dia mbola ho any amin'ny faharatsiana mandrakizay, izany no mety ho fiainan'ilay olona, fa ny olona voavela heloka ao amin'Andriamanitra mandova fiainana mandrakizay, mandova fandresena, mandova fiadanana, mandova fahasambarana. Ary tsy vitan'izany fa hitsahan'Andriamanitra mihitsy io ota io, io ota izay manandevy ny olona io, mety tsy mety, mety milaza ianao hoe tena tsy mety afaka mihitsy, tsy mety resiko ity, fa hitsahan'Andriamanitra io mba hahatonga anao hahita ny voninahitra an'Andriamanitra. Ary rehefa afaka izany rahalahy sy ranabavy dia manandrata, manandrata fihobiana ianao, aza mangina fotsiny ianao noho ny amin'ny famelan'Andriamanitra ny helokao, noho ny fanavotan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Satria ihany koa izy ny tenin'Andriamanitra izay vakintsika ato amin'ny Romana, Romana toko voalohany, andininy fahafito, hoy izy ny tenin'Andriamanitra ao hamaranantsika azy manao hoe, Ho an'izay rehetra any Roma mahalala an'Andriamanitra sady voaantso no masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika Jesosy Kristy. Isika ihany koa tsarovy tsara fa ho anao izao amin'izao fotoana izao manaraka an'ity fotoana mivavaka ity a, ho anao izay mahalala an'Andriamanitra, mety ma- androany ianao mety mahalala mihitsy ny ny tena hoe ny fahalehibeazan'Andriamanitra, hay ve ity Andriamanitra ity a, hatramina mpanjaka aza tena nanaiky ny fahalehibeazany, hatramina nisy heloka aza dia nafahan'Andriamanitra, navelan'Andriamanitra izany, ho anao izay mahalala mahalala an'Andriamanitra androany dia ambarako anao amin'ity androany ity a, fa misy fahasoavana hameno ny fiainanao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, fahasoavana ame, tsy voavidy vola, fahasoavana namonjena anao, androany dia mitodia mankalaza an'Andriamanitra, aoka any fihobiana ianao, aoka ianao hanandratra an'Andriamanitra ianao rahalahy sy ranabavy malala, satria izao ny fotoana mety, izao ny fotoana mety ao anatin'ity volana ity, volan'ny fihobiana, ankalazao fotsiny Andriamanitra, ankalazao Andriamanitra fa haneho zava-mahagaga Andriamanitra. Haneho voninahitra Andriamanitra amin'ny fiainanao. Ka izay no fampaherezana andehantsika hiaraka hankalaza an'Andriamanitra. Tsy haiko hoe inona ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao. Mety niady ny adinao ve Andriamanitra? Mety hoe namela ny fahadisoanao ve Andriamanitra? Mety malala an'Andriamanitra ihany koa ve ianao? Aoka ianao hankalaza an'Azy ao anatin'izao vavaka izao. Hivavaka isika. Raha eo misaotra Anao zahay amin'ity fotoana androany ity nafahanay nandre ny amin'ny teninao Andriamanitra ô. Eto izay dia mankasitraka noho izay rehetra nataonao Andriamanitra ô. Satria ianao niady ny adinay, tahaka nampandresena ho an'i Hezekia nanoloana an'i Sakeriba Andriamanitro, izay nivadika ny rasa satria tsy izy no namono azy fa ny tao anatin'ny tokantranony. Andriamanitro, Ianao dia mahay mampitsimbadika ny fiainanay Andriamanitro, te hankalaza Anao izahay Andriamanitro, te hanome voninahitra Anao izahay, ary n'inon'inona mety heloka vitanay Andriamanitro, efa navelanao izany, efa navotsitrao izany Andriamanitro. Mankalaza Anao izahay. Eo ihany koa, Andriamanitra ô, nantsoinao malala izahay, malala eo imasonao izahay, Andriamanitra ô, be voninahitra izahay, Tompo, satria nofidinao tamin'ny rànao. Dia mankasitraka Anao izahay, Tompo a. Mankasitraka, mankalaza Anao izahay, Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Amen. Aleloia. Isaorantsika an'Andriamanitra nanaraka fampaherezana teo. Ary efa hifarana moa izao ny fotoana izay ahafahantsika niaraka teto ao anatin'izao fotoana izao. Fa mialohan'ny vavaka izay ho ataontsika eto dia vavaka hametraka ny alina eo am-pelatanan'Andriamanitra sy ihany koa ireo namantsika izay mbola hiasa alina amin'izao fotoana izao. Tena hoe ho apetrakitsika eo am-pelatanan'Andriamanitra ny fiainan'izy ireo mba tena hoe hiaraka aminazy ireo ny fiarovana sy ny fiadanana ny fahasoavan'Andriamanitra ary hisy fihobiana any am-pon'ny tsirairay avy any satria ho eo anilany hatrany Andriamanitra, hisy voninahitra Andriamanitra ny fiainan'ny tsirairay avy, indrindra amin'ity alina ity izany. Ka mialohan'ny hivavahantsika ary hisaorantsika an'Andriamanitra dia hamaky teny Andriamanitra isika izay hitantsika ao amin'ny Zefania toko fahatelo andininy faha-17, dia ho vakintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Jehovah Andriamanitrao no ao aminao. Mahery Izy ka hamonjy anao. Hiravoravo anao amin'ny fifaliana Izy, Hosindriana amin'ny fitiavana Izy, hifaly anao amin'ny fihobiana Izy. Amen! Jehovah Andriamanitrao no aminao rahalahy sy ranabavy a! Ary tena hoe ho eo amin'ny fiainanao Izy. Hiaro anao Izy. Hiaro anao Izy na aiza na aiza misy anao. Eny amin'ny alina mangina. Ny fitiavany eo anilanao, hosindriana amin'ny fitiavana, izany hoe ny fitiavan'Andriamanitra izay ao anatinao, izay matery anao ao anatin'ny fotoana, ao anatin'izao fanompoana izao, ao anatin'izao fanandratana an'Andriamanitra izao, dia hosindriana amin'izany Andriamanitra, ary ho tena malalany ianao, tena tiany ianao, arovany ianao, ambeniny ianao, izany ny amin'ny fiainanao, tsy misy herina fahavalo na herina fanahy ratsy hanakaiky anao. Ka ndeha isika hivavaka hametraka ny alina antsika ho eo am-pelatanan'Andriamanitra, ho tena hoe ho hisy fiadanana ny fiainanao ao anatin'ity alina ity, ary ho tahian'Andriamanitra ianareo rahalahy sy ranabavy izay mbola mety hiasa alina amin'izao fotoana izao. Andeha isika hivavaka amin'izao fotoana izao. Ray ô, mankasitraka Anao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tamin'ity fotoana androany ity izay nahafahanay Andriamanitra ô, nihoby Andriamanitra ô, ny amin'ny fahalehibeazanao Andriamanitra ô, satria tsy misy mahavita Afa-tsy Ianao irery ihany, Andriamanitra ô. Ianao ilay Andriamanitry ny fahatsarana, Andriamanitry ny miaro anay tsirairay avy. Indrindra indrindra, Andriamanitra ô, anatin'izao alina izao, tena hoe Ianao no ao aminay, Andriamanitra ô. Ka tsy misy arombaka izay eo am-pelatananao. Tsy misy na hery na fahavalo hahakasika anay tsirairay avy, manomboka amin'ny lehibe indrindra, Andriamanitra ô, ny tanora, ny zaza. Eny, Andriamanitra ô, ny tsirairay avy izay manaraka an'ity fotoam-bavaka ity, Andriamanitra ô, na aiza na aiza toerana misy anazy dia ho arovanao izy ao anatin'ny alina. Eny, Tompo ô, mety misy ihany koa manaraka an'izao fotoam-bavaka izao, mety atoandro, dia tahio manokana ny fiainany, Andriamanitra ô, hasoavy ny fiainany, Tompo malala. Tena hoe aoka mihitsy, Andriamanitra ô, ho an'ireo izay miasa, Andriamanitra ô, tena hoe hisy fiarovana, hisy hery, satria Ianao ao aminay, Andriamanitra ô, ka misy hery ny fiainanay, misy hery ny fiainanay, Andriamanitra ô, satria izay tia mankalaza, tia manandratra Anao, Tia mihoby Anao Andriamanitra o, dia mino izay fa hahavita zavatra exploit lehibe ny tsirairay avy ao anatin'ity fotoana androany ity. Misaotra Anao Andriamanitra o tamin'ny fotoam-bavaka indray izay tanteraka teto Andriamanitra o. Tsara Ianao Andriamanitra o, tsy misy ny tahaka Anao, tsy misy ny toa Anao Andriamanitra o. Izay rehetra nataonay teto, na fampaherezana, na fijoroana vavolombelona, na hira fiderana izany dia ankasitrahanay Anao Andriamanitra o. Misaotra Tompo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, misaotra Tompo o. Aleloia. Amen Amen Andeha tsika hiara-hizara tenim-pahasoavana amin'izao fotoana izao satria izay no fotoanantsika androany. Eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po no hanaraka antsika amin'ny andro rehetra iainantsika, dia hitoetra ao an-tsahan'i Jehovah andro lava isika. Amen. Dia samy tahian'Andriamanitra Tompoko.